Ampafantatra ny lalanainy ianao, feno fifaliana ny fanatrehanao ary fahafinaretana mandrakizay ny eo an-tananao ankavanana. Salamo 4:1-10. Ny olona sambatra indrindra, izany no faniretsika. Indranay be dia be ny olona mametraka fanontaniana inona ny ataoko mba ho sambatra aho. Raha manao ity taridalana ity tsika, manaraka ity taridalana ity, dia ato izany ny formule na ny hoe torolalany amin'izany hoe sambatra izany. Ary mety hiteny ianao hoe ao amin'ny baiboly hoe sambatra ny toriteny nataon'i Jesosy. Marina izany, fandroana izy ao amin'ny Salamo izay novakiantsika teo fa 9:40 no ahitantsika izany hoe fahasambarana izany ihany koa. Dia te ahasambatra anao Andriamanitra ary manasa anao hanaraka hatramin'ny farany izao mofon'aina izao. Ny olona sambatra indrindra dia ireo matoky an'i Jesosy Kristy. Izay izany ilay izy. Raha tianao no te ho sambatra dia mila matoky an'i Jesosy Kristy ianao sy ny ankonanao. Satria rehefa matoky an'i Jesosy Kristy isika dia tsy zavatra ahitsika, tsy zavatra mety atahorantsika. Satria rehefa matoky an'i Jesosy ihany koa isika dia matoky ny teniny inoantsika izany teniny izany ary mifandray tsy tapaka aminy ary ho tsapantsika hoe misy mampahery izany tsika na misedra fahoriana sy ny sisa azy. Ary ilaina ihany koa ao anatin'ny fatokiana Jesosy Kristy mba ny anao ny hoe manan-tanteraka n'izany sitrapony izany. Dia tanteraka eo amintsika amin'izay ilay hoe sambatra isika. Na eo aza ny fitsapana sy ny zavatsarotra araka ny voalaza amin'ny Salamo 4:1-12 ny firaisanao amin'ny Kristy no mamelombelona ny fontsika, mamelombelona ny fanahintsika ary manome fifaliana marina. Satria eo aminy no misy fiadanana sy avokisam'mpifaliana tsy mety ritra ao aminy. Ny fahasambarana ihany koa dia ny fifaliana tsy mety ritra ao amin'i Jesosy izany. Ry namako, ny fiainana miaraka amin'i Kristy dia mitaky fotoana hipetrahana sy fifantohana amin'ny fanatrehana. Rehefa manolo-tena ho amin'ny fanompoana azy sy ny manokatra ny fontsika isika ary ny saintsika dia mahazo hery vaovao ara-panahy indray. Ara-tsaina, hery vaovao ara-panahy, hery vaovao ara-tsaina, hery vaovao ara-batana ary afaka mitondra ny fahazavan'ny fitiavana eo amin'ny fiainandreo manodidina azy. Ny olona sambatra izany dia ireo matoky an'i Kristy ary manaraka ny sitrapony. Ny olona sambatra ihany koa dia miray aminy ary mamelombelona izany firaisana amin'i Jesosy Kristy izany. Manome antsika ihany koa ny fiadanana izany firaisana amin'i Jesosy izany. Manome antsika ihany koa ny fifaliana marina izany. Ny fanoloran-tena sy ny fifantohana ao amin'i Kristy no manome hery vaovao sy fahombiazana ho amin'ny fanompoana. Raha fihezina izay dia miantso anao Kristy amin'ity anio ity mba ho sambatra. Iza moa no antsoina ho sambatra ny tsy ho avy? Izany teny izany no arahantsika sy iainantsika dia sambatra isika. Manapa-hevitra hiara-mandeha amin'i Jesosy Kristy anio. Mandany fotoana eo aminy. Na dia tratry ny rotorotom-piainana azy tsika, mandeha ary mizao ary adidy maro samihafa, aoka mba hanokana fotoana andiny-tena ary mba hifandray aminy ho eo aminy. Satria manome antsika fitoniana izany, manome antsika ny fiadanana izany, manome antsika fifaliana izany hoe manokana fotoana ho an'i Kristy izany. Omeo azy ny fo, omeo azy ny saina ho amin'ny fanompoana manontolo mba ahazonao hery vaovao sy fifaliana marina ary ahitana ny fahasambarana izay nomanin'i Jesosy Kristy ho ay sy ho anao. Andao hoentintsika mbafaka izany teny izany mba ho tonga zava-misy eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy, mba hananantsika fahasambarana
na dia miaina amin'ity tontolo feno faratsiana sy fakoviana ity azy isika, ary tsy eo ao anatintsika izany fakoviana izany, tsy eo anatintsika izany faketrana izany, satria efa manome taridalana ao antsika ny Tompo mba hahatonga antsika ho amin'ny fahasambarana, hahatonga antsika hanana fifaliana anaty sy fiadanana ary azoantsika ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny fahatsaranao. Misaotra noho ny teny izay nomenao anay tamin'ity anio ity. Izany teny izany anie dia ampahery anay tsiraray avy. Ampianatra anay, ananatra anay, ary ho taridalana anay mba handehananay ao anatin'ny fahasambarana. Ka niza mahita anay dia ho hitan'izy ireny fa manana Andriamanitra lehibe izahay. Eo anilanay mandrakariva, mampianatra anay, mampahery anay. Ary ny fanamasinao dia hiaraka aminay ihany koa hanamafy izany teny izany ao anatinay tsiraray avy. Ka ny fanamasinao no ampahery anay, hitaridalana anay ihany koa. Ary indrindra izany fanamasinao izany no hananatra anay ary hanitsy anay ihany koa ny amin'ny mety zavatra izay mety lalan-diso, mety ho lalovanay. Ny fandrianay dia ny teninao dia ho totoa sy ho tanteraka amin'ny fiainanay iray manontolo. Mitahi manokana ny ankonana tsiraray avy, aoka hitafity aminao izany zanaka izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonona sy angatana ny vavaka. Amen.